Ny sokatra tamin'ny fomba ofisialy kosa ilay hetsika atrikasam-pirenena momba ny tanàn-dehibe izay karakaran'ny primatiora lefitra misana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany eny amin'ny CCI ny vateny moa no anatanterana ity hetsika ity ary isan'ny tanjona ny anangonana ny olana izay sedra ny tanàn-dehibe entina mola volanina ny politika pirenena. Ny telopolo isanjato mponina eto Madagasikara dia monina ny tanàn-dehibe avokoa. Mahery ny enimpolo isanjato ny arakaraina VOB na ny PIB anefa no avy amin'ireo tanàn-dehibe ireo avokoa. Faralahy nefa ireo tanàn-dehibe ireo raha ny fanazavana raha eo amin'ny famatsiam-bola avy amin'ny fanjakana no jerena. Vokany, ankoatra ny faratsiany fotodrafitrasa momba ny lalana, ny tsy fahampiany fotodrafitrasa momba ny rano sy ny fidiovana, ny tsy fahampiany ny sekoly ary ny tsy fahatombana ny rafitra fitantanana ny fako, dia manampitrotraka ihany koa ny fitomanaireo mpivarotra amoron-dalana sy ny fanorenana trano tsy ara-dalàna. Ijerena ifotony olona ny tanàn-dehibe sy hafahana mandrafitra politika pirenena momba ny tanàn-dehibe no tanjona mandritra ilay atrikasam-pirenena voalohany taterahana nanomboka androany ka hatramin'ny alakamisy 28 marsa ho avy izao eny amin'ny CCI Vato. Novahana any koa ireo olana rehetrarehetra izay indrindra tanàn-dehibe izay mety hitarika atao hoe tsy filaminana eo amin'ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny. Manaraka izany koa moa fantatritsika efa ho vita to ato ny habitat 2 dia mba itsika malagasy zany mieritreritra dia izao mba mandray anjara mavitrika amin'ny fanomanana ny habitat 3 koa izay manomboka ny 5/18 izay mifanaraka ihany koa amin'ny fetomboany ODD na objectif de développement durable ihany koa. Mpandray anjara misa 5/7 avy amin'ny faritra 20 no mikondo mandritra ny 3 andro sy ny atrikasa. Iraisan'ireo kommunina mpandray anjara ny olana eo amin'ny tsy fahampiany fotodrafitrasa. Ny hafahan'izy ireo mamola vola tetika sy mifandraika amin'izay ny tanjona ho azy ireo. Isany amin'izany moa ny kommunina Ambohimalaza Miray. Ny tetika sy mifandraika amin'izany zany dia araka ilay voalaza teo hoe fanamboarana fotodrafitrasa. Maromaro ireo fotodrafitrasa efa miloza ny tolotrandro. Inona tamin'ny ny fianarana, ny fanjandarma, ny tompahasalamana, ny lalana, tamin'ny lalan-drano reny aza. Ny aloha ity atrikasa ity dia efa nisy ny atrikasa rejionaly nakana ny hevitra ireo tompon'andraikitra ny fotony avy amin'ireo tanàn-dehibe. Ny fehikevitra hivoaka eto kosa dia ampidirina anaty agenda urbain ka atao soro-dalana fampandrosoana isam-paritra. Ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina raha nanokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny atrikasa dia nanambara fa efa nisany ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa eny anivon'ireo tanàn-dehibe toy ny tranomora, ny hôpitaly manara-penitra sy ny lapan'ny tanàna izany. Everina kosa hoy izy fa afaka hanao fanatsarana misimisy kokoa ny kommunina raha tena misy finiavana sy drafitra matipaika.